Lolo miserana. Nosoratan-dRazanabary Voahangilalao Joséphine. Hamelona ny tantara. Vanintsoa. Ioly. Riana. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i. Faly. Ariliva. Rakoto. Ary Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana voalohany. Tezaka be koa lesy zany mankaty amin'i bebe anareo zany. Efa adiny firy lesy zay tsika sy elah no nandeha tongotra? Tsy vao adiny iray ve letsy zay e? Atsasak'adiny sisa raha misy e. 8 kilometatra miala eo Ambohitsoa nijanonantsika tamin'ny taxi-brousse teo ange no misy an'i Vohitrala e. 2 kilometatra mahery eo sisa. Fa dia mbola tena tsy misy fiara maka aty mihitsy zany e? Hum. Mbola tsy misy aloha hatramin'izao. Eo Ambohitsoa ihany ny faran'ny taxi-brousse dia samy miparitaka. Ka jereo koa moa lesy ity haratsin'ny lalana ko. Tsisy sôfera hirisika amin'izao mihitsy aloha e. Hum. Ho tapaka sasia aty na ho vaky pneu raha izao foana no an-dalana. Raha tsy vita mihitsy ity lalana ity tsy misy ny hevitra e. Tena drodroka sahady aho zany lesy Rabenja. Elah kosa. Tsy zatra mi-battre koa angamba elah ty. Zay taloha isaky ny vacances dia aty foana ny androtokon'andronay. Voky katsaka sy saonjo aty amin'ny nenibe Raboto. Fa milay a! Fa hono aloha letsy. Hum? Maman'ny mamanareo moa zany? Ee. Maman'ny bofinay. Hum. F'efa ela aho no tsy tatiako. Firy taona izay? Hum, tsy efa ho 5 taona? Hum. Ee. 19 taona no taty farany. Fa i Rija izao no vao haingana no taty. Le zokinay io. Hay, oviana ity izany? Tsy vao herintaona sy tapany izay? Zany ve lesy dia vao haingana? Hum. Dia bebe anareo irery izany no mipetraka aty? Aha. Misy miara-mipetraka aminy ao ka. I Doara. Zanak'anadahy no manampy azy mamboly. Fa lisany moa avy aiza tokoa e? Dadanay lesy avy any Fianarantsoa. Ah, ara-pofonareo? Ah, avy eto Antananarivo ihany ka. Lisany moa telo mianadahy? Mitovy aminareo ihany fa za no farany. Samy faralahy zany isika sy elah ko. F'izay sy Rija samy mbola tsy misy manambady. Ny ahy koa anie za irery sisa no tsy manambady aminay telo dahy e. Tena midanika lesy izany hafanana izany. Amin'ny firy izao? Amin'ny 2 sy fefany. Tena tsemboka. Ah, andao lesy aloha haka aina etsy ambody hazo etsy e. Aiza ry ty? Ry amin'ny sisiny ry e. Andao ary e. Elah ty koa sarotin-kafanana mihitsy. Za lesy tena tsy mahatanty hafanana mihitsy e. Za eto mba mangatsiatsiakako. Aleo esoriko mihitsy ny akanjoko ka. Za aloha hidabodaboka raha izany ka. Dia izao lesy e. Fohazy ara-mesona. Ilaozako eo olako. Dia mandehana raha mahita lalana ny lako. Olo ty ry Benja. A? Benja. A? Misy inona ry ty? Hum. Fa angaha ialahy ty dia tena matory tokoa e. Ohatray le ty. Toa tena hitory teto tokoa aho. Ah, andeha amin'izay nga? Ah, ry zavatra mamirapiratra ireny saika anontaniako an'lako. Mamirapiratra? Aiza ry ty izany? Ry ambany ry lesy e, inona io? Rano? Ay ve e! Eh, rano, farihy, fa ahoana? Tena, hum, ohatran'ny andihy saika kely eny aho aloha. Ha? Mbola hidina eny indray ve? Vetivety letsy ah, saika kely fotsiny amin'ity hafanana be tiako. Eny ary e, manjary te hilomano koa amin'ilay ity. Ka andao ary e, vetivety tsika dia tonga eny. Oay lesy! Hatsaran'i Zefari izany. Izany no tena hoe madio manganohano sady mangina. Sady misy vatolampy sy torapasika kely mandravaka ny aty amin'ny sisiny atsimo rehetra. Lasa ary izao e! Apetrao eto daholo aloha ny sakaosy. Andraso aloha hanala akanjoko. Ka angaha ho lemana ato ny akanjo e? Zay. Andao ary e. Isa, roa, telo dia indray miara-mitsoraka lesy e. Ohatran'ny tonga dia azoko be izany aiko izany e. Hatraty io e. Izany elah ny saika tsy handeha taoko. Andao raha izay tonga voalohany ary amin'ry vatolampy andrefany ry. Tairo rangaha, tairo ary e. Tairo ary e. Ary ve lesy ah, resiko elah Rabenja. Ze indroa akio ve lesy. Aa, andao indray ary miverina e. Miara-tonga. Tena niara-tonga tokoa. Ary andao ary akisitrika indray. Raikitra e. Andraso ary ah. Isa, roa, telo. Mbola resiko ihany lah Rabenja. Aa, verina indray ary izao. Ndao ary e. Raikitra? Ndao ary. Ha! Tonga! Aiza Ratojo ah? Ndry. Fa nankaiza koa? Ô ry Tojo ah! Sao dia mba matory ao anaty rano ao ary elah? Ty alesa Rabenja. Hay! Le ty koa manaitra. Fa inona mbola nataraiky an'lah tao e? Sa mbola flasika? Eh, elah flasika raha mbola hoe crawl millimètre zany. Ah, oka lesy Ratojo a. Fantatrao anie elah fa tompon-daka amin'ny filomanosana tany am-pianarana e. Hay fantatr'elah ihany e. Fantatro ko. Ah, mbola naka an'ity ny nahataraiky ahy. Hum? Fa inona koa iny lety? Ao e! Oay lety e! Ary toa bracelet lety? Ee, sady volafotsy ity e. Eh, maninona? Volafotsy ve? Eny hoa, fantatro tsara ange ny volafotsy e. Ao e! Ary am-behivavy izany lety e. Ee, tena sipa ny tompon'ity. Mety nanasa lamba angamba na nilomano dia latsaka tao dia tsy hitany an. Hum. Nitsoaka izany ny hidiniko. Angamba. Nilentika be tao anaty fasika ary inga izy ity e. Kely fotsiny no sendra nipoitra nangirangirana dia nidinako nalaiko tany. Fa lalina ihany aloha ny fanitsin'io vatolampy be io an. Eo amin'ny 7 metatra angamba lesy io na 8 an. Oay le ty e. Ha! Inona ity? Olo ty? Hum? Jereny lahy ry amin'ny sisiny ry. Ry amin'ilay vatolampy fisaky ry. Ha! Oay! Ary toa tovovavy manasa lamba. Ehe. Ary taiza io teo no tsy hitako e? Mety tamintsika sy elah nanao akisitrika angamba no tonga teo izy. Dia ahoana ry ry Benja? Dia ahoana ny inona fa ndao hiakatra e! Ka amin'izao fitafika izao ve? Ah, anka. Le ty koa lesy ohatran'ny adala a! Efa fantatra fa ny lomano dia tsy maintsy kilaoty kely any anatiny ihany no anaovana. Aiza koa nisy olona hilomano miaraka amin'ny pataloha jean e? Ka le akanjontsika anie tena eo akaikikaikiny eo e! Dia maninona? Menatra letsy. Aa, ka hijanona hatory ao anaty rano ao izany lahy? Mandeha alina miakatra dia avoromboromy ny patalohako dia atsipazo fa tatazako e. Dia aiza ialahy no nitsofoka pataloha? Ao anaty rano? Milomano kely miakatra ery amin'ny zozoro ery aho dia ao ambadika ao no manatsofoka azy e. Hum, tena mitapy mihitsy ialahy ty ka. Sipa tsy mijery aty kory ve lesiko? Iny ary tatazo e. Merci letsy a. Dia ahoana ity? Aleo aloha afatotra eto amin'ny lohako rangahy. Zay. Tena miloloha pataloha Ratojo ty. Voasazy angamba. Manao ahoana ianao mademoiselle? Manao ahoana ry roalahy? Ary tsy hitanay mihitsy ny nahatongavanao teo a. Izany ve? Ny teo ihany aho fa nareo variana milomano ko. Izany tokoa angaha ko. Hatsaran'izay zanak'olona izany a. Zarazara maranidranitra. Lava volo. Hono hoa? Iza kay ny anaranao azafady? Norohasina. Ay, mipetraka ety amin'ny manodidina ety izany Norohasina? Ehe, eny atsimo eny. Ah, eny Soamandaza ve? Tsia an, eny Ambohimahamanina. Ambohimahamanina? Aha. Aiza moa izany? Eny amin'ry havoana misy volotsangana maniry ry, hitanareo? Ay ve? Aha. Ary nareo roa lahy angaha vahiny avy any Antananarivo? Ee, voalazanao, vahiny avy any tokoa izay ireo. Eny e, fa ilay namako ity no manana an'iny be mipetraka eny Vohitrala. Dia maka rivotra aty aminay? Ee, sady aty aminareo mahafinaritra be e. Misy farihy tsara tarehy, sady misy tovovavy tsara tarehy be koa. Taratara amin'ity tovovavy ity indray Ratojo. Izy kosa aloha tsy ratsy a. Fa tianao nga io farihy io? Tena tiako mihitsy. Izay nge no nahatonga ahy hidina aty fa tsy aritro mihitsy e. Hay ve e. Ndry. Ary toa malahelo tampoka teo no roasina fa maninona e? Aa, tsy maninona aho akory ka. Toa lasa hafahafa tampoka teo ny endrikao ko. Tsy maninona aho a. Ary ilaozako aloha nareo roalahy fa vita ny lambako. Noro a, andraso aloha e. Ny fangahinao tena maika be mihitsy. Tsy manaiky mihitsy Tojo fa nenjehany ilay zanak'olona marina. I Tojo no anarako. Ary Benjy ry namako ry. Ay ve. Faly mahafantatra anao ary Tojo a. Fa veloma aloha fa lasa a. Dia rahoviana indray izany tsika no afaka mihaona mifampiresaka a? Angaha tena tianao ny hifampiresaka amiko? Ie, tena tiako aloha raha sitrakao e. Dia aiza anefa? Ho any aminay ianao? Ka na eto amoron'ity farihy eto ihany aza moa maninona? Angaha be mpanasa lamba be eto? Tsy dia misy manasa lamba intsony eto ka. Ay. Aha, any ambanimbany ihany no misy. Misy vato koa mantsy any. Sady marivorivy kokoa. Ay, ka eny ary e. Rahampitso hariva ohatr'izao izany, afaka ianao? Ah, tsy maninona. Velomy Tojo. Mandra-pihaona Norohasina. Ndry. Inona indray ny mezan'ny lahy, hein? Mandalo dia raikitra. Za kosa aloha bandy tsy manidina izany e. Eny e, fantatro e. Voaray ny sipa niaraka tamin'ny lahy hatramin'izay 23 taona niainan'ny lahy izay. Marina mihitsy lesy izany a, i Zolo ihany. Ee. Fa izy moa mipitsika namitaka iny fa za tsy nandao azy ka. Dia tsy nety nitia olon-kafa intsony ialahy? Tena tsy nety e. Tena voadonan'i Zolo mihitsy aho. Raha tsy izao indray? Raha tsy izao indray. Angamba, asa tsy fantatro e. Angamba sa tena tsy ela baratra ry ty a! Fa ahoana aloha ny fahitan'i lahy Norohasina teo e? Manja. Manja fa hafahafa. Aha, hafahafa? Eny hoa. Eny e. Ohatran'ny hafahafa tokoa aloha izy e. Hafahafa tsy hitako izay ilazana azy. Na izaho koa ny azy ohatran'ny hafahafa izany teo nefa. Andao aloha handeha fa efa hihaona ihany nareo izany rahampitso hariva. Eo ny lozan'ny lahy mandrevy eo. Efa amin'ny efatra anie ity izao e. Ah, izany ve? F'inona indray? Ody ry Nenibe Rabodo a! Nenibe Rabodo a! Edrey, iza koa izany miantso izany leretsy? Nenibe Rabodo ô! Ie e, ho avy re e! Manao ahoana Nenibe? Manao ahoana ianao tompoko? Ndry! Fa iza koa ty e? Le Benjamina kely zanak'i Bako ve ty sa izy e? Ee, i Benja ihany re ty ry Nenibe a! Ndry kiaky amin-dreneniko! Edrey, saika tsy tadidiko marina mafy. Tô lasa ngôza be ko! Marina Efa e! 24 taona ange aho zao ry Nenibe e! Zany ve ry lekely? Ee. Edrey, efa firy taona moa lekely le taty farany iny e? Ah, 19 taona. Le tao aorianan'ny fatin'i dadabe e! Ah, ie kany tokoa e! Ie, de tsy nankaty intsony nitsidika an'i Nenibe raha tsy zao indray. Oadray leretsy, ary ty iza hono ty e? I Rija ve ty? Aa, namako ry Nenibe a! Tojo no anarany. Hay, namanao? Ie. Ie, mba mankaty aminay aty ambanivolo be aty ve? Ee, fa mandrosoa aloha nareo anaka a! Mandrosoa aty ambony Eny e! re ry Nenibe a! Ary aiza Doara? Ee, any an-tsaha any Doara ko, manao raharaha. Andro fanaovana raharaha ange izao ry lekely reto e! Ee, fa efa ho avy ihany angamba izy izay ka! Ee, dia mipetrapetraha eny e, reny ny akalana. Misaotra Nenibe a! Ndry lanaky reto nareo ka andraso aloha fa misy son zao ry lekely reto a! Andraso alaiko vetivety e! Sahirana Nenibe e! Ee, tsisy manahirana fa vetivety ahy e! Fa hono alo ty ry Benja? Hum? Firy taona iny bebe anareo iny izao? Tsy 75 taona? Ehe, 75 taona izy izao. Mbola matanjaka ihany izy an! Ehe, izy aloha dia izay kosa e! Olona taloha ve iletsy e? Boky vary sy hena re. Ary dadabe anareo izany efa ela no maty raha azoko tsara? Vao dimy taona izay hoa. Izay aho no taty farany. Hum. Nijanona iray volana taty taorianan'ny fandevenana aho tamin'ireny. Ay. Reto e, reo, reo anaka, ie de ty ny siramamy a! Mazotoa homana fa aza mihafahafa e! Ha! Vokatra indray izany raha mandady ny nenibe a! Ie, mba vokatra indray izy tamin'ity ko! E, ka sady miresaka homantsika de inona aloha ny vaovao any e? Manao ahoana izao bako sy rainao ao izao? Ao, salama tsara ao daholo ry zareo. Ka za zao nieritreritra hoe i Bako no hoe ho avy hidina aty ko. Ie e, tsy afaka iny e. Edrey fa nahoana ary e? Sahirana amin'ny fikarakarana ny tokantrano izy. I Dada anie mafy asa be e. Eny e, zay aloha e. E, ka tsy hita tsony izy ty ko. Hampakatra ny vokatra any atsinanan-tanàna mantsy no ilako azy. Ny ovy sy ny dabi e! Eh, aza matahotra Nenibe fa izay roalahy anie eto e! Sady be sandry daholo anie izay e! Eh, eh, hitako ao mihitsy ny tena marina izany! Eh, fa misaotra anareo aloha e! Eh, ise no tena isaorana ry Etra, iza moa izy teo? I Tojo ry Nenibe a! Eh, misaotra an'i Tojo mihitsy e! Eh, nahazo raharaha izao ianao anakanaka tiako, adala iny lehibenja kely ity! Tsy maninona izany ry Nenibe a! Sady mba miova rivotra kely koa ny ange e! Ie, fa mbola tsy mianatra aloha izany izao nareo sa efa vacances? Hum, mianatra asa izao izay ka, fa mbola tsy miditra. Mianatra asa? Ee, sady mianatra izany no manomana asa e! Hay va re e, tsara izany e! Ee, mifanakaiky ao ihany izany nareo izany no mipetraka sa ahoana? Mifanakaiky ka, samy eny Ambohimanarina eny daholo. Hay, ee, mahafinaritra izany ry anakisany a! Etra e, njay eny Doara angamba fa tonga ko. Ie, sady efa hamaha kisoa koa izao no andro hanina mantsy rehefa kelikely eo. Ka zay koa nge afaka manao tsara an'izany fa atoloy tsara fotsiny ry nenibe a. Ie, nareo aloha makà aina tsara e. Lalana nge iny nalehanareo iny e. Aleo ataon'i Doara e. Rahampitso mbola aiza ity raharaha miandry anareo any an-tsaha any fa zay. Eo. Andao atoroko fa aty aloha izany ny efitranonareo ry lahy a! Dia apetraho aty ny entana dia za aloha ndeha hidina vetivety e! Ye, marina reto zanako e, ah ndray, tena miasa, tena miasa, marina tsy tena vizana. Eh, ka miakara aloha misakafo fa tena refona angamba izao nareo e. Fa nga tena ateriny ety an-tsaha mihitsy ny sakafo ry Neny be Rabodo a? Ye. Zany mihitsy ny fanao ety ka. Eka, aiza no ndeha hiakatra ny tanàna indray ve vao hiverina aty ko? Ao, eh, eto. Eto Ambodiroatra eto angamba zao mangatsiatsiaka ko. Velaro io lamba io ry Doara. Eh, zay. De ty ny vary ah, de iry ny laoka. De ty misy rano vola. Oay, henakisoa sy haricot vert. Eh, reny ny fangaron-daoka volentsika ety an-tsako. Ny hena indray no tsy mba nambolintsika fa raha ny fangarony isan-karazany e! Eh, isan-karazany mihitsy ny legioma ety ry Tojo a! Sambatra nareo ry neny be rabodo a! Zany ve anaka? Eh, eh, tongava ety mba mamboly ko! Rehefa vokatra amin'izay mitondra mody be dia be e! Oadray, ho avy tokoa ny raha izany ko! Eh, fa ny lalana aloha dia tena lavitra sady ratsy e! Tsy maninona io ry neny be a! Aa, hava-tiana sy olon-tiana tsy mahalavo-tany re ry neny be a! Ah! Zany ko! Ahoana tsara hoe fa tsy henoko tsara ry lehibe nja! Aa, ho avy matetika ety hono izy ho ahy e! Edrey, tongava, tongava soamatsara anaka! Elah ty lesy tsy. Ao e, ao, hano ny hanina fa reraka ry leretsy a! Eny ry neny be a! Fa hono hoa? Eh, eny anaka! Mahafinaritra be le farihy ary atsimo ary a! Farihy? Eh, misy vatolampy be le izy, de vato fisaka sy torapasika toy ny ranomasina mihitsy. Hay ve farihy an'i Mahamanina ity tian'i Lebenja ho resahana e! Mahamanina? Eh, farihy an'i Mahamanina ny anaran'io. Dre, fa angaha moa izy io mbola tsy fantatr'i Benja koa ireny anao taty ireny e? Efa fantatro ihany fa mbola tsy nanantona akaiky teny aho raha tsy. Edrey, dre, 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 dre! Any nanatona akaiky eny koa moa e! Edrey, le kely ty, nga ny olona misy makeny intsony izao? A? Tsisy makeny fa maninona ry nenibe? Edrey, misy lolo ao Mahamanina ao. Lolo? Zany e! Lolo inona koa ry nenibe a? Lolo ka lolo inona indray f'ity zaza ity ve ahoana e? Mahatotoa ve ny tian'i bebe lazaina e? Ee, lolo na mahatotoa sahala ihany izany. Fa ahoana ao no mahatonga azy misy lolo na mahatotoa ry bebe a? Eny hoa ry nenibe, dia mahatotoa an'iza? Ee, tantara lava be izany fa ee, mbola miantso ahy ry Rakoto fa angamba momba an'ilay asa angadinomby rahampitso fa eo aloha nareo anaka ee, hano ny hanina da pery fa rehefa malalaka miresaka an'izany de zao a, aza miandry hariva a, miakara rehefa kelikely eo sao de vizana loatra nareo ry lahy e, aleo doara no hamita an'ze sisa tsy vita eo fa zay aloha fa lasa fa miantso Rakoto e. Orty? Dia ahoana izany mahamanina misy lolo izany? Za lesy tsy maintsy mamonjy an'le fotoana amin'i Norohasina fa tsy afaka mitaka azy a! Mijanona elah raha matahotra ko! Hum. Tsy hoe matahotra ny ahy fa lasa nieritreritra ihany e. Le toerana koa nge lty hafahafa tokoa a! Ka raha misy lolo zany io nahoana ary Norohasina no manasa lamba eo e? Nefa izy olona avy aty ihany tokony hahalala an'izany tokoa. Asa ny lahy! Andraso aloha fa anontaniako azy tsara momba an'izany rehefa avy eo e. Hum, ka handeha hanaraka ala sa tsy handeha fa efa amin'ny telo sasany ange izao e. Tsika rahateo efa nasain'i Nenibe Rabodo niala aloha ihany ko. Andao ary lesy e. Ary maninona moa raha indramo io bisikileta an'i Tohary io? Dia hanaovana taingin-droa ve? Ko maninona? Amin'izay isika lesy vetivety e. Asa, teneno ary izy e. Andraso ary hoe. Tonga isika. Ity lalana ity izao no midina mankeny amin'ny ry Fariry. Eto ialahy no ajanoko. F'elah zany tsy hidina eny e? Ah! Ety ambony ety ihany miandry kosa e! Inona moa no henoiko an'ny resaka mpifankatia eny? Eny ary letsy a! Siora lesy fa rehefa avy eo izany e! Ah! Mihodinkodina kely eto fotsiny aho dia miverina eto ihany. Aiza ary Norohasina toa mbola tsy tonga ato? Nefa ange ka eto ny fotoananay e. Hum. Aleo aloha hipetraka eto hiandry azy ka. Tena mangina tokoa nge izany toerana izany e. Mahamanina. Hafa kely le anarana. Mahamanina tokoa ve eto e? Ah, mety marina ihany izany e. Ndry. Ary tsy noroasina ve ry tazako mipetraka ery ambony vatolampy be ery? Fa inona moa no ataony eny nefa eto ny fotoananay e? Ary tsy tiany ary aho ve izany? Andraso hoe atsoko. Noroasina! Noroasina! Noroasina aho an! Izay vao nierika. Ohatran'ny olona lasa vinany be ry izy. Iny izy fa nitsangana sy nanantona. Manao ahoana Noroasina? Manao ahoana Tojo? Variana be ianao eo ambonin'io vatolampy io a. Ie, toerana mba tiako faleha io. Itokanako monina matetika sy handefasako fisainana lavitra. Ianao koa dia mba mampiomehy mihitsy ka. Ary za io ange tsy nahita anao akory raha tsy vao eo e. Izany ve? Ee, andao tsika hipetraka etsy e. Tsy manasa lamba izany ianao androany? Tsia, tsy manasa lamba androany. Ay, fa hono aho? Hmm? Maro menadahy izany nareo? Vavy tokana efa kamboty aho ary taizan-drenibe. Ay, dia iza no anaran-drenibenao? Bebe Ramiarana. Dia nareo mianaka irery izany no mipetraka ao Ambohimahamanina ao raha azoko tsara? Ie. Fa inona no antony anontanian'i Tojo an'izany rehetra izany e? Mba tiako ho fantatra fotsiny e. Tiako ho fantatra ny momba anao. Satria nahoana? Satria tia anao ary Norohasina. A? Ary toa mihodina ny lohanao ry Norohasina fa ahoana? Tsy tia angaha ianao sa tezitra? Tsy te hatoky tovolahy n'iza n'iza intsony ary Tojo a. Fa angaha efa nisy tovolahy namitaka anao e? Efa nisy tokoa. Ary tovolahy avy any Antananarivo toa anao izao. Norohasina. Tsy tovolahy avy any Antananarivo rehetra akory. Eny fa na dia ireo hoe izay avy aty koa aza dia ho mpamitaka avokoa. Angamba. Nefa tsy misy tandroka ny ratsy e. Norohasina. Manome toky anao aho fa ho tia anao ary tsy hamitaka anao mandrakizay. Tojo a! Sarotra be ny toerana misy ahy. Sarotra maninona e? Hazavao amiko fa tsy azoko mihitsy ny tianao holazaina. Ah, aleo aho ho irery ihany e. Tsy afaka hiaraka amiko ianao. Satria nahoana anefa isika sy ianao samy mbola tsy misy manambady ange e? Tsy te hampijaly tena aho, ary tsy te hampijaly anao koa. Hampijaly? Tsy azoko mihitsy ny tianao holazaina e. Diso aoriana loatra ny fankahitantsika ry Tojo. Fa nahoana raha ny hoe diso aoriana loatra e? Tsy diso aoriana izao ry Norohasina. Tsy. Avelao aloha handeha vetivety. Norohasina, andraso aloha. Tena tia anao ingahy e. Ndry. A? Fa nankaiza izy teo? Toa tsy hitako vetivety teo. Norohasina! Norohasina! Ah! Ary inona izany zavatra latsaka ao anaty rano izany? Nisy zavatra nianjera be tao anaty rano. Ary mifanandrify amin'ry vatolampy be ry izy teo an. Andriamanitro! Aza hitako ka. Andraso eo jereko. Tojo! Fa ho aiza ianao? Norohasina. Fa taiza ianao teo e? Teo ihany aho ka. Kanefa ohatran'ny ohatran'ny tsy hitako izany. Sady ohatran'ny nisy zavatra nianjera be ao anaty rano ao. Renao ve iny? Amin'ny 4:30 tolakandro izao ry Tojo a. Ah, dia hody ianao? Ah, hody ve ianao? Amin'ny 9:30 maraina, andro alarobia. Inona ary izany lazainy izany fa tsy azoko. Ohatran'ny miteny irery Norohasina sady hafahafa. Norohasina? Oay, Tojo a! Azafady fa variana aho. Lasa vinany indray. N'inon'inona misy tery sy olanao dia tadidio ry Norohasina fa afaka hifampizara amin'izany aminao aho manomboka izao a. Vonona ity aho izany Tojo. Vonona. Norohasina, aza mitomany hoa. Avia finiko eto an-tratrako eto ianao. Tadidio fa efa manana olon-tiana sy tia anao. Vonona hiaro sy hanampy anao aho manomboka izao. Tsy irery intsony aho izany. Tsy irery intsony ianao manomboka izao e. Efa eto aho. Misaotra ry Tojo a. Ah, ndray. Mangovitra be sady mangatsiaka be ny tena ny finiko eto izao ko. Ndry. Mampalahelo ahy ity zazavavy ity. Mety lehibe mihitsy angamba ny zavatra nidona taminy a. Nahatonga azy nitondra ratra-po toy izao. Tojo a. Andeha amin'izay aho. Mandehana amin'izay raha sao tadiavin'i bebe anao eo ianao e. Ah, io efa mitazana io izy. Aiza? Rahoviana indray ianao no tonga eto? Ka maninona moa na rahampitso amin'ny ora toy izao aza ko? Sabotsy ange rahampitso e. Aleo ary rahampitso hariva e. Ay, tsy maninona raha izay no fotoana ahafahanao e. Veloma Tojo. Mandra-peo no roasina. Eh, si e. Ohatray. Inona moa ilay saika anontaniako azy teo? Noroasina! Ndry. Ah, fa nankaiza vetivety teo indray izy teo e? Nefa toa tsy hitako mizotra amin'ny lalana miakatra mianatsimo iny sa lalan-kafa no nalehany? Aleo handeha hody f'efa lasa angambany izy teo e. Mety misy lalan-kely fandehanana angambany any. Ka nanahoana ry ty izy tao? Ahoana? Zaka? Elah ty koa ny lesy. Tsy mpilalao fitiavana ohatran'ny lisany ange za e. Hum. Azafady a. Tsy mba za kosa aloha izany. Raha i Rija angaha dia ee. Hum. Iny zokinay iny dia tena mandravarava ikoizan'ny sipa rehetra ao an-tanàna mihitsy. Fa raha izaho indray e. Hum. Hum. Andao hondeha hody fa tsy. Ary aleo elah indray no mitondra fa aleo za mba hitaingina e. Dia hono ho'aly ty aloha. Hum. Nanontanian'lah azy ve le hoe farihy misy lolo? Iny lesy no tena hadinoko a. Le ty koa lesy maty arika tsy. Variana mifampitory fitiavana fotsiny. Ka izy aza saika tsy nanaiky hiaraka amiko. Hum. Fa ahoana ry ty? Hum. Andao fa tantaraiko an'lah. Loza ity rankizy marina. Ndry. Ah. Fa naninona neny be? Eny hoa, toa nandray fandriana mihitsy. Eh, naharary hoa ny kiboko e. Marary kibo? Eh, tsy haiko vetivety teo izay nahazo ahy e. Niakatra kelikely avy any an-tsaha iny aho dia nanodika tampoka koa. Ary sao dia nidiran'ny rivotra? Ngambako. Efa nanao toy izao ihany aho taona vitsy lasa izay e. Ah, dia inona re no atao amin'izany? Ah, efa nisorako paraky solitany dia efa mibandiko e. Fa zao, mba ampio aloha doara amin'ny famahanana ny kisoa sy ny fandrahoako hanina fa mba misahirana kely izany nareo roalahy fa tena tsy nampoiziny ny tiako. Tsy maninona re ry Nenibe a! Ataonay telo daholo ny raharaha fa aza matahotra ianao. Ie, misaotra anareo rankizy a! Za aloha alahy mitsaka kely eto ko. Ee, mamitsaha mihitsy aloha dia manaova mafana tsara ianao a! Ee. Andao aloha izany isika handro kaly raha Tojo a! Andao ary e! Flasika be ity Nenibe. Andraso aloha elah fa ohatran'ny fantatro ity ry sipa mandeha eo aloha ry a. Aiza izany e? Ha! Iny mitondra baiboly iny. Andao nge hijery e. Mandeha any lah rerika. Manahoana ianao? Manahoana ianao? Tsy tadidinao ve izaho e? Za anefa tonga dia nahatadidy anao na dia efa 5 taona lasa aza an. 5 taona lasa? Ehe. Ha! Ary lasa tovovavy be ndry izany fa tadidiko ihany ry Ary a. Fa i Jaona ve e? Jaona? Ah! Tena tsy mahatadidy mihitsy ndry. I Benja. I Benja rahalahin'i Rija. Ay ve e? Tadidinao amin'izay e? Ie. Izao fa tadidiko fa azafady aloha e. Azafady fa mbola maika andeha hivavaka aho. Ah, Iary a! Iary! Andraso aloha vetivety. Azafady hoa! Aza tazominao ny sandry fa efa tara aho ka. Eo ary e. Ah, saika anontaniako zavatra vetivety fotsiny ange ianao e. Tsy manam-potoana hiresahana aminao aho fa miala tsiny e. Ary mihitsy fa aza bananao ny lalako ka. Ohatray. Fa maninona koa ary Iary iny no niredona be ohatran'ireny? Ohatran'ny tena tsy faly mihitsy izy vao nahafantatra hoe Benja. Sipa efa tsy tia an'lah mbola tanarahan'lah ihany ko. Tsy ohatran'iny mihitsy lty ny toetran'i Iary a. Fantatro tsara iny tamin'izaho taty farany, 5 taona lasa hoa izay. Ka mety mbola kely izy tamin'izany e. 14 taona angamba? Fa zazavavy sariaka be sady tsara fanahy izy. Dia inona fotsiny ara no nahatezitra azy tamin'lah teo ka? Satria nge tena tezitra be mihitsy ny fijeriko azy teo e. Asa lesy. Koa za aza mba manontany tenako. Hitsikitsika lesy tsy mandindihy foana fa ao raha. Andraso fa mbola eo izay e. Ery ampitandrefana ery ange ny sipiny no mipetraka e. Ay. Tsy manaiky aho raha tsy fantatro ny anton'izao fihetsika izao. Dia ahoana? Za irery izany no andeha Mahamanina? Mandehana ialahy irery aloha fa nenibe marary dia tsy afaka koa aho. Sahirana irery eto Doara. Eny ary e. Eto ihany aloha ny bisikiletan'i Doara fa efa niteny taminy aho. Mandehana fa tsy maninona e. Lasa ary aho e. Esy. E, Doara angaha zany e? Ah, i Benja ihany ka. Fa ahoana ry Nenibe a? Hay ve! Mba asaivo kely itondran'i Doara rano mafana ange ry Benja azafady a! Aleo alaiko fa izy aza mbola sahirana manao zavatra hafa e! Eny ary e! Ataovy iray kaopy! Hum! Ty ary ny rano mafanan'i Nenibe. Ie, apetraho eo re ry anaka azafady a! Dia mbo alaivo kely io boaty siramamy io dia hisotro kely eo akaikiny io. Reto ary e! Ah, asiana siramamy angaha? Ah, aleo za ihany manao azy fa sao dia diso mamy loatra ka tsy tiako ko. Efa nanao ahoana anefa izay Nenibe e? Eh, efa tsy dia manotika intsony aloha e. Hay. Eh, tsindraindray tadiavina sisa ko. Henoko miala mihitsy ny rivotra ka. Tratra an'ilay paraky sy pétrole. Eh, fa hono hoa? Ahoana ry Nenibe? Ary nankaiza ity namanao? I Tojo? Eh. Lasa nitsangatsangana nijerijery tanàna any izy. Dry, ka naninona kosa ary no tsy mba nanaraka azy ianao e? Za ange efa tsy dia maninona intsony e. Izy vahiny dia alefanao irery any ve e? Aa, tsy nandeha aho ka. Fa hono ary Nenibe? Ie, ahoana izay? Momba an'ilay resaka hoe lolo ao Mahamanina. Etra e, ahoana? Mba tantarao ahy hoe. Hay ve! Nga moa dia misy tantara inona fa eh, andraso aloha aho hisotro an'ity rano ity sao dia mangatsiaka indray dia avy eo tantaraiko anao e. Tena ohatran'ny tia lomano mafy aho mijery an'ity rano ity nefa. Sao tonga tampoka eo no roasinako. Sady ohatran'ny mangatsiatsiaka hafahafa koa ny andro androany izany ko. Hum. Aleo aloha hipetraka etsy ambodin'itsy vatolampy itsy miandry azy e. Eto aho tsy maintsy mahita ny haviany avy any atsimo any. Tsy efa fahefak'adiny ve izay nahatongavako e? Aiza ihany ary no roasina? Ah? Ary nitsoka tampoka teo ny rivotra, namorona alon-drano eo amin'ny farihy. Ah, ary maheno olona mihira izany a. Ohatran'ny hoe ao anaty rano nefa tsisy olona tazako ao. Andraso aloha hitodika hianavaratra mihitsy aho e. Oay. Fa e, noroasina. Noroasiny mijoro eo amin'ny farihy io ka. Mitodika makany. Fa taiza ny lalany? Ary tsy hitany ahy izany e. Noroasina! Noroasina! Aleo alehako eny mihitsy rangahy. Dia ho tairiko be taika avy ato aoriana fa toa variana be. Noro... Andriamanitra ô! Fa... Tojo... Fa maninona koa ty ianao? Manala be ianao ny be taiko teo sa sady mihinjitra be. Dia taitra. Aza taitaitra foana rehefa miaraka amiko e. Eo, nitsapao. Mamanala ve? Ah, ka. Atonony tsara. Ary mihinjitra? Ah, malefaka. Tena tsy azoko. Tena mamanala sy miridiridy be mihitsy ny vatany ity fa tsy nanonofy ahy e. Efa ela angaha ianao no teo? Ah, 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 15 minitra angambany. Tetsy ambody vato tetsy aho fa tsy hitanao. Ary avy aiza ny lalanao teo? Be dia be ny lalana azo ahatongavana eto amin'ity toerana ity ka. Ay, noroasina. Hum? Ianao nga le nihira teo? Nihira? Eny hoa. Angamba. Hafahafa mihitsy ity noroasina ity ka. Andao ary tsika hipetraka ery e. Fa hono ary noroasina? Hum? Dia eny, dia inona no mba fivelomanareo sy neny be Ramiarana moa? Hum, mamboly sy miompy izay. Ianao irery izany no mikarakara an'izany e? Ah, izay sy neny be ka. Dia ahoana izany raha hoentiko any Antananarivo ianao? Dia ahoana neny be Ramiarana? Tsy afaka miala eto aho fa raha tena tia ahy ianao dia manaraka ahy aty. Toa misalasala ianao? Tena tsy tena tia ahy izany ianao? Ah, ah, tena tia anao tokoa ny ary Norohasina. Satriko foana ary ho eo anilanao. Tena amin'ny fonao ve izany teny izany? Tena amin'ny foko izany e. Marina tokoa izany. Hitako fa tena amin'ny fonao. Norohasina. Hum? Fa firy taona angaha ianao izao? 19 taona. Ay. Dia mbola tsy nitia olon-kafa mihitsy ve na efa nisy nangataka anao vady hatramin'izay? Norohasina. Norohasina. Azafady raha nampitomany anao ny fanontaniako teo e. Miala tsiny e. Ataovy ohatran'ny tsy misy re. Ok izay hoa. Eo fafako ny ranomasonao. Zay. Jereo nge fa nitsoka be indray ny rivotra e. Mahafinaritra ery izany eto anilany amin'ity torapasika amoron'ny farihy ity izany ko. Ohatran'ny nofinofy. Fa hono ary Norohasina? Misy milaza fa hoe misy lolo ity farihan'i Mahamanina ity. Marina ve izany? Angamba. Nefa ianao tsy matahotra fa manasa lamba eto foana. Ny olona rehetra ary ambany be ary daholo fa tsy sahy maketo mihitsy. Ka ianao koa aza tsy matahotra maketo ko. Ianao izao no tena tokony hatahotra fa tsy izaho. Ka teto ange no nahitako anao dia tsy foko na misy inona na misy inona e. Tojo a. Ahoana izay ry Norohasina? Voaraikitra ato anatiko daholo izany teninao izany. Tovolahy tena tsara ianao. Sao dia. Sao dia maninona indray e? Sao dia tokony tsy hiaraka isika? Norohasina, ianao ve adala e? Noheverinao fa vazivazy daholo izay nolazaiko anao rehetra izay? Tsia, tsy vazivazy ka. Fa mampalahelo ahy ianao. Raha malahelo ahy ianao dia tia ahy toy ny nitiavako anao koa ary inona izany e? Tia anao ary Tojo a. Izany ve? Nahoana loatra re ianao no tsy hitako teo alohaloha e? Norohasina. Fa tara loatra ve izao e? Ha? 19 taona ange ianao dia izaho 23 taona e. Tara ve izany? Aleo handeha amin'izay ry Tojo a. Sahady ve? Izaho ange ka mbola tia hiresaka aminao e. Tsy maintsy mandeha aho. Mbola hihaona ihany isika. Ary maninona ianao raha mba miakatra any vohitrala e? Izay no tianao? Eny e. Le trano lehibe misy lavarangana miloko fotsifotsy io ny tranon'i Neny be Rabody le bebe an-dry Benja namako dia ao izay. Aleo fa ho hitako eo e. Velomy Tojo. Dia rahoviana indray tsika no mihaona eto? Asa. Rahampitso alatsinainy sa amin'ny talata? Aleo talata ary e. Eny ary e, mandra-peo no roasina. Dry. Ary maninona ary izy iny no tsy mety horohana eo amin'ny molotra mihitsy? Hum, zazavavy hafahafa. Dia ahoana tsara ny amin'ilay hoe tantaran'i Mahamanina ry Nenibe? Ie, izany hoa e! Tena misy lolo ao amin'io farihy io. He, tsy sahy makeny intsony ange ny olona e! Asa efa ho roa taona latsaka angamba izay ko. Nefa ange taloha tena be mpanasa lamba be tao e! He, sady misy mitsangatsangana aza indraindray ko ianao nga ahoana? Fa ahoana no nampisy lolo azy e? He dray, ty resaka fitiavana fitiavana ty ihany kina moa ry lekely a! Nga tsy loza e! Fa naninona? Ka nisy zazavavy namono tena nitsambikina tao anatin'io farihy io. Toa hoe ny fitahan'izany tovolahy saika haka azy ho vady izany angaha ilay zazavavy? Zany! Ekany, izany. Dia tovovavy iza hono ary avy aiza? Ah, toa tovovavy avy any atsimotsimo any angaha izy izay. Ilay anarany aloha tsy tadidiko intsony ko. Efa aman-taonany. Nampalahelo ilay zazavavy marina e. Ary ilay zazalahy namitaka azy avy aty ihany? Eh, iny indray aloha tena tsy fantatro mihitsy e. Za koa tsy dia nanadihady fa tena nahoraka be tety ihany aloha ilay resaka na izany aza tamin'ireny. Ny fantatro fotsiny dia hoe misy feon-jazavavy mihirahira hono indraindray rehefa salasalan'andro iny eny. Ny sasany hono milaza fa hoe mahita tovovavy mipetraka eo ambony vatolampy be. Le namono tena hono izany. Dia misy koa miteny hoe maheno zavatra milatsaka be ao anaty rano ao. Ohatran'ny olona milatsaka na olona mianjera indraindray. Dia izany rehetrarehetra izany re ry Benja marina e, izany le izy nga tsy averinao fa tena mahalasa saina e. Ah, hono ary Nenibe? Ie. Sao dia i Norohasina ny anaran'ilay zazavavy? I Norohasina? Ee. Ah, ohatran'ny tsy izay ilay izy ko. To Ah, izay vao tsaroako ry ilay soavatsara aty a. Ie. I Noro. I Noro fa tsy Norohasina izany. Ie, izay tokoa ilay anarany. Noro avy eny Ambohimahamanina ilay izy. Ie, izay indrindra. Ie, izay vao tadidiko tsara. Tovovavy tena tsara tarehy hono izany a. Marina e. Tena izy. Tena izy ry ty e. Dry, Benja, fa inona koa ity hazakazahan'ilay tia mitsena aty sempotra be toy izao e? A? Tao ve ilay Noro e? A? Noro Hasina ve? Eh, tao izy fa ahoana? Notantarain'i Nenibe ihany ry ty e. Ny inona ry ty a? I Noro Hasina, le matotoa na lolo miseho amin'ny farihin'i Mahamanina ry ty a. A? Elah ve adala ry Benja? Zany no izy e. Noro Hasina ve dia matotoa amin'lah e? Zany lazaiko an'lah zany hoa. Angaha zany matotoa zany moa azo tsapatsapain-tanana ka? Aa, asa aloha fa zay no fitantaran'i Nenibe azy. Ary tena izy mihitsy fa sûr ah. I Norohasina, le lolo miseho amin'ny farihy Mahamanina mahatonga an'io farihy io tsy misy mpandeha intsony amin'izao ah! Fa hoe ahoana anefa aloha ny fitantaran'i Nenibe Rabodo azy e? Hay! Zao e! Henoy tsara ary ah! Alefaso ary e! Dia izay. Ka ahoana? An? To, to tsy mahateny ialahy? Ohatran'ny tsy mino an'izany ako. Hum. Fa tsy isika sy ialahy ihany ve aloha no nahita azy hoe hafahafa tamin'izy vao hitantsika e? Eny e, nefa. Nefa ahoana? Noroasina ange ka olona mivaingana normal zao no tsapaiko e! Miresaka tsara toy ny olon-drehetra ko! Eny e! Tena mbola tsy naheno marina lah a! N'inona lty? Za zao tsy nino! Fa zao, 16 taona tamin'izay, avy nanao voyage tany Ihorombe tany Rabainina, toa taty andrefan'ny Vohibe taty angamba izy izay? Misy tetezan'izay hono any, misy matotoa na lolo miseho. Dia ny zavatra ataony an, manakana fiara isaky misasakalina. Zany ve lty ry Benja? Eny hoa! Ny mason-dRabainina mihitsy anie lty no nahita fa tsy honono e! Telo mianaka izy, dia miloloha entana. Izany hoe maty accidenté teo amin'io tetezana io hono ireo olona ireo. Efa tany amin'ny 15 taona lasa. Dia miseho sy manangatra toy izany foana. Indrindra eo amin'ny 3 isan-taona eo amin'io tetezana io. Dia ahoana hozy ny olona amin'izany ka? Ka inona moa no lazain'ny olona amin'lahy e? Ny mpamily sasany efa malala dia tsy dia taitra loatra. Ny sasany indray vahiny dia tena raiki-tahotra mihitsy. Fa zao an, tsy mahazo mijanojanona mihitsy fa tonga dia lasa ihany. Fa raha mijanona lty ry Benja dia maninona? Manjavona izy rehetra rehefa avy eo. Ny fiara sasany izany manisy afo rehefa akaiky handalo an'ilay tetezana dia tsy miseho ry zareo. Ah, afo? Ee. Zavatra mirehatra tazomina eo ivelan'ny fiara lesy e. Sady hitan'lah, le toerana koa anie dezaka be koa e. Za koa mba tsy nino sahala amin'lah tamin'ny voalohany fa vao nitantara i Nenibe dia tena gaga aho ity e. Fa Rainorohasina marina moa ilay namono tena teo amin'io farihy io tamin'izany fahadisoam-panantenana ara-pitiavana nahazo azy izany? Dia normal izy raha miseho toy izany eo amin'ilay toerana nahafatesany sy namoizany ny ainy tsy fidiny? Ilay izy tsy hita tampoka sy miseho tampoka. Ilay tena indraindray toa mangatsiaka be tampoka sy mihinjitra tampoka. Dia ilay izy. Ie. Ahoana lesy ry Benja? Toa lasa vinany be e! A! Fa ahoana aloha ny firesany tamin'lah nefa e? Nanana olon-tiana efa nametrapetraka azy angaha hono izy? Ny zoma hariva ilay tsika sy elah niverina teny amin'ny bisikileta iny izy no niteny tamiko fa hoe tsy te hatoky tovolahy n'iza n'iza intsony hoe fa efa nisy tovolahy namitaka azy. Hum! Hitan'lah izany e? Sady ankoatran'izay indray anie lesy ry Benja dia hoe avy any Antananarivo io tovolahy io e! Avy any Antananarivo? Ee. Dia avy eo indray lasalasa ny vavako nanontany azy hoe dia mbola tsisy nangata-bady anao mihitsy ve hatramin'izay? Nga tsy loza hozy ialahy fa tonga izy dia nitomany nigogogogo. Ka ialahy kosa any amin'ny marary azy no tsindromin'ny lako. Efa hoe vao vitaka izy izany. Ka za lesy nieritreritra hoe tovovavy tsara tarehy iny ve dia tsisy nangataka vady foana? Tena tsy nampoiziko mihitsy. Ee, ka dia mbola ahoana ihany ity eritreritr'ialahy ity e? Tena tsy haiko lesy e. Aa, andao aloha hody fa hariva ny andro ka. Ndao ary ko. Fa iza koa izany? I Benja ve? Andraso e! Manao ahoana Neny? Ah, Rija? Fa mba taiza foana moa ianao ity e? Ô ry Neny a! Ohatran'ny hoe zazakely indray aho aminareo ko. 26 taona ange izaho no sao adinonareo e! Dia raha 26 taona dia maninona? Dia tsisy fanajana ray aman-dreny fa ohatr'izao dia mandeha tsy miteny, tsy mampilaza fa any roa telo andro. Dia izay tiana hodiana no hodiana a! Za kosa aloha efa niteny fa mety misy alehako kely e! Ie, alehako kely. Kely angaha izay telo andro nanjavonanao izay e? Sa tsy eo aloha izao ny dadanareo dia tsy asianao valerany intsony aho? Hum? Satria za reninao dia tsisy dikany aminao? Izay angamba no tena marina an! Aiza kosa Rabofy a! Za kosa ve dia nilaza an'izany e? Eny ary aza azo atao an'izany bofobofonao izany. Fa na izany fotsiny aza dia efa mariky ny tsy fanajana ray aman-dreny. Azafady re ry Neny o! Fa nentin'ny namako tany Bira tany aho dia voatazona tany. Na dia za koa aza ange tsy nanam-po ho voatazona ela toy izao e! Aiza ity Bira? Mbola tsy haiko izany. Antsirabe re a! Ay e! Fa maninona moa raha tononina amin'ny anarany tsotra hoe Antsirabe? Zany re. No atao zany birabira zany? Ra? Sa ny lavabe no miteny an'izany? Zany no fanononana anazy re e! Ha! Eny e! Nareo tanora ankehitriny angamba fa tsy izay izany. Nareo no mahita ny sampona fitenenana karazany maro tsy fantatra hoe avy aiza na avy aiza. Ary lasa aiza hoa Benja e? Nisolo ny andraikitro any ambanivohitra izy ka lasa aiza ahoana? Andraikitro? Dry! Ianao ange no tokony handeha hidina tany nanao ny raharahan'i Neny Berabodo any fa tsy izy e! Za tsy afaka tsinona izao. Any Vohitrala ve? Fa aiza indray e! Miakatra ny ovy izao. Izy Tojo izao no lasa any. Za indray aloha ry Neny raha resaka hoe ho any Vohitrala izany, miala tsiny aho fa tsy afaka midina intsony aho. Dry! Tsy afaka ho any intsony fa maninona? Ataoko ianao indrindra anie maimay lava ny hoe andeha ho any taloha e! Taloha izany. Ah! Taloha izany fa maninona? Sa nisy zazavavy nifitapitahanao indray tany? Aza manala baraka sy neny-drabodo amin'izay toetra ratsy ataonao rehetra any ianao a! Hein! Tandremo! Za zay dia miteny sao dia ahenoiko zavatra hafahafa fa milaza a! Sipa fitahana inona koa fa nareo koa za tsy. Ka inona ary no mampalaina anao vetivety teo e? Isan'andro ianao fotoana tsy tokony handehanana any aza dia lasa. Tsy mahatan-damba fa andeha hidina vohitrala e, andeha hidina vohitrala, tsisy farany intsony. Ka za hoa kamo handeha any amin'iny lalana dezaka be iny e. Ah! Eny e! Izay sitraponao sy tianao hatao, ataovy daholo. Olona manana moto ianao ko dezaka dezaka. Andeha jereo fa misy olona amin'izany mandondona izany. Manao ahoana maman'i Tojo? Manao ahoana Rija? Iza izany e? I maman'i Tojo io e! Mandrosoa re ianao e! Ie, misaotra e! Hay ve Ramatoa Ralala e! Manao ahoana ianao? Ie, manao ahoana hoa, manao ahoana daholo? Mandrosoa, mipetrapetraha. Eny to. Ka inona ny vaovao? Hum, tsy hapetraka ela aho angamba fa maimaika e. Saika hanontany fotsiny aho hoe efa tonga ve Tojo e? Tsy mbola tonga Tojo sy Benja e. Mety amin'ny herinandro ambony angamba ireny vao mety ho tonga alakamisy na zoma any. Fa ahoana? Sa saika hisy ilànao an'i Tojo angaha? Aa, ny zokiny mantsy no nanontany e, nandalo tao avy any Mahajanga fa hoe te hahita azy hono e. Hay ve e? Mampakatra ny ovy ny azy izao dia tangoariko vera. Izay no mahataraikiraiky azy. Ah, miala tsiny re Ramatoa Ralala. Tsisy tsiny re e. Amin'izay koa nge izy mba mahay mifanaon'olona koa e. Ka izy sy Benja koa nge le tsy mifankafoy e. Miaraka atsy dia miaraka aroa. I Rija nge no tokony nandeha fa tsy hita izay nalehan'i Rija e. Vao izy izao vao tonga fa izao vao mipoitra ho azy avy any. Angaha moa tsy raharaha itony ankizy itony indraindray e. Manondratsondrana any izy dia avy eo ahitana olana tsy ampoizina anie e. Dry, fa inona indray? Ha, tony efa lehibe mihitsy ange vao misary adala koa e. Ahoana izany Rija? Ah, ilozaka aloha nareo mianaka ka. Raha vao tonga eo Tojo a, dia mba asaivo mody any an-trano re e. Ay. Ilay zokiny efa lasa fa tsy nahandry azy e. Iny koa moa nandany 2 andro fotsiny e. Eny re Ramatoa Ralala ô. Veloma nareo e. Eny e, veloma ary e. Tojo a! Tojo! Noroasina. Ianao ve io? Ie, za ihany. Angaha moa tsy tianao indray ny hahatongavako aty hatrany aty Vohitrala? Eny, nefa. Tojo a! Tonga aho, tonga aho haka anao. Haka anao any amiko. Haka ahy hoe? Eny ho'a. Haka anao. Haka anao hiaraka amiko mandrakizay. Angaha moa ianao tsy tia ahy indray? Tia anao aho ka. Sa hamitaka ahy koa ianao? Hamitaka ahy ve ianao ry Tojo a? Aha. Sanatria izany ry Noro a. Tsy navelan'i Nenibe ahy nefa mahery loatra ny fitiavako anao ry Tojo a. Tena tia anao aho. Za koa tia anao ry Norohasina a. Fa maninona koa ty Tojo? Manonofy miteny irery sady tena miarina mipetraka mihitsy izy izany. O ry Tojo a! Tsy teo irery intsony aho ry Tojo a! Tsy teo irery intsony aho. Nialon-drano ny namako. Matokia fa tsy ho irery intsony ianao e! Fa iza hono no tsy ho irery intsony e? Tena mirediredy le ty fa aleo tairiko ka. Olo ty ry Tojo a! Zay fa lasa aho. Miandry anao aho an! Miandry anao aho. Miandry anao aho an! Norohasina a! Norohasina? Andraso aho fa ho aiza ianao e! Norohasina. Tena lasa izy marina. Nanjavona indray. Olo ty ry Tojo a! Olo ty e! Aa e! Aa! Fa maninona elah e? Maninona elah zany toa ohatran'ny manonofy miteny irery izany e? Nefa ny jiro anie mirehitra be e! Manonofy? F'inona indray e? Manonofy miresaka be an'i Norohasina ve letsy elah sady amin'izay miarina mihitsy? Norohasina. Benja. A? Tonga ato lesy Norohasina. Ka nanonofy azy hoa elah? Ah, tena teo mihitsy lesy izy a. Le, le teniko taminy hoe maninona moa ianao raha miakatra eny Vohitrala mankany an-trano? Dia tonga tokoa izy. Henoko mivoha mihitsy ange lesy io varavarana io e. Ohatry, za zao no nanidy karetsaka an'io alina. Andraso ange. Hum? Jereo tsara fa ndre. Ary toa nivoa tokoa ity. Nefa ange ity tena nidiko izao ity alina. Hitan'lah izany e. Izy mihitsy ho'a no tonga teo. I Norohasina. Andraso aloha e. Andraso. Aa, tena tsy nofy fa fahitana e. Eny ho'a. Izany no midika fa tena lolo marina izy. Matotoa. Marina ve letsy? Eny ho'a mantsy an'lah e. Olona efa maty anie ity izany e. Aa, olona efa maty? Ie. Tsy lesy ry Benja. Tojo a! Ahirato ny masom-panahin'lah fa aza jamban'ny fitiavana elah e! Ka. Eny ho'a. Tsy manome tsiny an'lah satria izaho koa anie nahita e! Fa izaho mino fa elah tsy mino. Noroasina. Dia ahoana lesy izany ry Benja? Raha tena lolo sy matotoa, nahoana no amintsika sy elah irery izy no tena miseho mivantana be toy ireny e? An? Miresaka ela sy ny sisa. Ah, isika sy elah no sendra azoko. Isika sy elah nidiran'andro nandeha nilomano teo. Ny olona rehetra tsy sahy nanitsaka an'io morona io intsony. Sady elah koa anie tia azy e, izy tia an'lah rahateo. Izany ve lesy ry Benja? Eny ho'a. Aa, andao aloha hatory. Andro amoro-maraina ange ity izao e. Izany ve? Fa tamin'ny firy le za nanofy teo lesy? Asa, tamin'ny 12 sasany alina. Ary andraso aloha hidioko io trano io. Zay. Ary matoria fa. Aza ilaozana lasa vinany be eo indray a. Toa tahaky ny tsy hahita hatory intsony lesy aho zany. Ay! An, za aloha hatory ary ka. Matoria lahy. Aleo aloha ny jiro hirehatra eo ihany. Lolo miserana. Nosoratan-dRazanabary Voahangilalao Joséphine. Namelona ny tantara. Vanintsoa. Ioly. Riana. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i. Faly. Ariliva. Rakoto. Ary Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa.